Sécurité moa zany fa fandriampahalemana dia tena azo antoka mihitsy satria tao anatin'izay 12 taona izay fa hita ny mamy sy ny mangidy rehetra, ary ny toerana moa raha mahafantatra fa ity amin'ity toerana ity mety misy toerana maizimaizina fa miara-miasa amin'ny fokontany manodidina izay misy sécurité civile 120 avy ankoatra an'ireo polisy marobe izay andraikitra ny fandriampahalemana eto amin'ity toerana misy antsika. Ny toerana moa izany anaty karazana anankidimy ny toerana ahafahantsika manao manala azy moa izany amin'ity Smile Party ity. Misy ny ao anatin'ny Alliance izay DJ In ranoray manomboka maraina ka manomboka ny hariva iny marain'ny andro, dia misy ihany koa nefa ireo toerana ivelany izay any Tasimena sy Josimena Makoa, ny toerana hafa ihany koa irain'ny rivotra sy ny sisa. Fa ankoatran'izany ny resaka karaoke, ny resaka salle VIP izay natokana ho any amin'ny mozika.